Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Cahier Triomphe manolotra anao ny vaovao. Mangina tanteraka ny fanatanterahana ny jugement supplétif ho an'ny olon-dehibe feno 12 taona no miakatra nefa mbola tsy manana karapan'olom-pirenena. Na dia voarakitra mazava ao anatin'ny LFR 17 aza ny teti-bola anatanterahana izany. Fifanankalozana trakefa miaraka amin'ny no Seychelles sy Rwanda no nitanterahana tao anatin'ny roa andro tany Antsirabe nanomboka omaly. Firenena mivoatra lavitra mihoatra ny firenena malagasy eo amin'ny fitantarana tanàna ireo. Tsy mbola mahafa-po ary mbola mila ezaka avy amin'ny sokajy isan-karazany ny fiadiana amin'ny famotsim-bola eto Madagasikara. Izay ny fiain'ny tatitry ny samifina ho an'ny Madagasikara ny taona 2024. Mandray andraikitra ny komuna manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana toa ny fiantohana ny Takamo amin'ny andriny ziro. Tsy miandro ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay mirisarisa. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nitrangana asa fampirona tao Barcelona omaly. Raha ny antotana isavonjo maika dia 13 no maty ary 100 maro no naratra. Nandininireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany ihany motsika ny vaovao dia mangina tanteraka ny fanatanterahana ny jugement supplétif ho an'ny olon-dehibe feno 12 taona no miakatra nefa mbola tsy manana karapanondrom-pirenena na dia efa eo ao anatin'ny LFR 17 aza ny teti-bola ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefanany no miandraikitra izany fa inona no andrasana fanadeny Andra Arson. Ny fa 14 Desambra 2024 no nolanian'ny antenimieram-pirenena ary ny fa 14 Desambra 2024 izany hoe roa andro monja tao aoriana no nakatoavina ny antenimieran-doholona ny lalàna 2024 tsipika aotra embolo izay mametraka amin'ny fomba hoentina manatotosany fizarana kopy ampiterahana ho an'ireo olon-dehibe feno 12 taona no miakatra nefa mbola tsy manana karapanondrom-pirenena. Ny andiany faharoa amin'ity lalàna ity no milaza fa herintaona aorian'ny fampiarana ity lalàna ity dia tokony efa anomboka ny anivon'ny fitsarana madio manerana ny renivohitr'ny distrikt, manerana ny nosy na toerana manokana tondron'ny ministeran'ny atitany ny fanatanterahana ny jugement supplétif. Efa nankatoavy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana araky ny fanapahana laharana faha sivy tsipika ACC bara D3 tamin'ny 25 Janoary 2024 andiany voalohany fa mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ity lalàna laharana fa 2024 tsipika aotra embolo ity izay mametraka ny fomba hoentina manatotosany fizarana kopy ampiterahana ho an'ireo olon-dehibe feno 12 taona no miakatra nefa mbola tsy manana karapanondrom-pirenena. Hatreto aloha na dia vavasoratra mazava ao amin'ny LFR 2017 aza ny teti-bola sy maro-bola olanina amin'ny fanaovana ity fitsarana amin'ny teti-vohitra ity. Fitsarana amin'ny teti-vohitra hanomezana kopy ireo olona feno 12 taona no miakatra nefa tsy mbola manana izany ahafana manao karapanondrom-pirenena dia mbola tsy namoaka tety andro mazava hanatotosana izany ny avy eo amin'ny ministeran'ny atitany sy ny fijizara-pahefana. Ministera izay mihay mivantana ny fanatotosana izany araka ny lalàna. Mampametra-panontaniana amin'ny mpanara-baovao ihany mbola tsy namoahana hatramin'izao io tety andro io. Ny antony, ny fanatotosana ity jugement supplétif ity dia isan'ireo fomba nampiasain'ny ministera fahiny araky ny loharanom-baovao angalaram-bato rehefa andro fifidianana. Ary izay indrindra no nametrahan'ny lalàna 12 sy 2 tsipika aotra embolo azy
ho eritaona ihany aty aoriana mampanankery ity lalàna ity no azo tanterahina izany jugement supplétif izany. Andrasana noho izany no fanazavana maritra avy amin'ny ministera tompon'andraikitra tokony hanatanteraka ity jugement supplétif ity. Fifanankalozana traikefa niaraka tamin'ny Seychelles sy Rwanda no nitanterahana tao anatin'ny roa andro tany Antsirabe nanomboka omaly firenena izay mivoatra lavitra mihoatra antsika malagasy eo amin'ny fitantanana ny tanàna. Narindra Randranomanana. Firenena anisan'ny rotokinniady Rwanda tamin'ny taona 2017 izay nahafatesan'olona 7 hetsy tao anatin'ny efa-bolana teo. Efa nivoatra lavitra mihoatra ny firenena malagasy ireo Rwandais vokatry ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana ny antoerana nanomboka ny taona 2000. Fepetra izay niraisy ny fanjakana vokatry ny tsy fahaiza-mitantana niseho teo anivon'ny firenena Rwandais. Fiovana izay nanomboka ny taona 2020 ka hatramin'ny taona 2022. Misy ireo traikefa azo raisina raha ny voalazan'ny filohan'ny AMGVM. Inona ny ampandrosoana ny be ny tanàna andrenivohitra satria nendrareo fa miroborobo raha ny tantaran'ny Rwanda fotsiny angamba no resahantsika zany hoe tanàna rotiky ny ady ny famonitra amin'ny mpiarabelona tao nefa aiza mifandrosony miohatra amintsika. Dia izay traikefa izay no entina hifanankalozana zany atao anatin'ity ately ity na ny Seychelles hoe taizy aiza izy miohatra amintsika dia izay zany no entina ho resahana ao anatin'ny ately hoe inona ny ahafahan'ny maire Grandeville tafiditra ao anatin'le hoe zelo. Traikefa mitain'ireo firenena tahaka ny Seychelles sy Rwanda no tanjona amin'ny atrika sanatrehan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna amin'ny tanan-dehibe eto Madagasikara. Traikefa eo amin'ny fahaiza-mitantana ara-bola na fitantanan-draharaha eo anivon'ny komina iray an-tanan-dehibe. Ireo maire ireo mino afanao an'izay fa itsika resaka hiantso ireo olom-bovidina ny sénateur na ny député izay lany teto Vakinakara miaraka maire amin'ny Vakinakara rehetra hiady mba hoe tokony hidivana eo anoloan'ny lalàna ty ary ny association des maires koa dia efa manomana expert mba halala marina ny lalàna. Izany hoe le lalàna ataon'ny association des maires zany hoentina eo anoloan'ny intérieur mba hodinihan'zareo efa mpamola zany. Olana hatramin'izay teto Madagasikara ny tsy fahafantarana ny filan'ny vahoaka ny fotony sy ny tsy fahalalana eo amin'ny fitantanana raha ny fanazavana. Tsy mamaly ny etaeta ny fotony ny fikasan'ny fanjakana foibe matetika. Mbola maro ireo sakana tsy ahafahan'ny ben'ny tanàna mampandroso ny komina iray. Tafiditra ao anatin'izany ny fampidiram-bola sy ny fampiasam-bola entina ampivoarana ny tanan-dehibe iray na ambanivohitra. Tsy hempotra amory vahoaka ary anantotosa hetsika ao amin'ny kianja mitafon'ny Mahamasina ny DFP manomboka ny 12 volana aogositra ho avy izao. Fitakinan'ny vahoakany zony io ny votoatin'ny hetsika raha ny fanazavana azo fanadinina antarandrianaivo. Verzony vahoaka malagasy, io no nambaran'ny DFP na ny dinika ho an'ny fanavotam-pirenena androany. Manoloan'izany hanatanteraka famorim-bahoaka eny amin'ny kianja mitafon'ny Mahamasina ny DFP manomboka ny 12 volana aogositra ho avy izao ary haharitra 4 andro. Tsisy ny fidinana an-dalambe, hetsika fitakinan'ny zo, ny fahafahana ara-politika sy ny fahafahana amin'ny ankapobeny no atao raha ny fanazavana. Hanazavanay inona ny ataontsika vahoaka malagasy fa voahososo loatra ny zo maha-olona atsika. Ny lalam-panorenana manomentsika zo. Matimaty fahatany ny olona ny ambanivohitra. Verivery fananana fahatany ny vahoaka malagasy. Tsy manan-jotso ny vahoaka malagasy eto amin'ny taniny. Na mivezivezy eto amin'ny taniny ara tsy anana vahoaka malagasy jotso satria maty raha vao mandeha amin'ny alina. Tsy maintsy takina zany, tsy maintsy manifestena ny fitakinana zany. Fa tsy vita foninina tsony. Zay ny zavatra atao mandritra ny efatrano. Aotsika no mitanisan'ireo fandikan-dalàna maro isan-karazany ireo dia inona ny atao manoloana an'izay rehefa tonga ny olona rehetrarehetra. Zay ny zavatra atao. Ary eto dia tsara presizena fa ny fihetseham-bahoaka tompo dia tsy fanonganam-panjakana. Tsy tokony ho hisy ny sakana ho izy ireo ary tsy tokony ho voararan'ny lalàna ny fanaovana hetsika toy izao. Manginatra eto ny eo anivon'ny prefekturan'ny polisy. Tsy mbola fantatra raha toa ka azo fahazon-dalana ity hetsika karakarain'ny DFP ity na tsia. Io zany ny délai amaliana silencieux ny texte amin'ny tsy miteny izy hoe tsy maintsy 48 heures na 24 heures avant silencieux izy. Fa ny silence ny autorité administrative amin'ny voalaza ny texte le silence de l'autorité administrative vao
autorisation raha tsy mamaly zany zay dia fa manaiky fa tsy maintsy valina ela tsy ok Ovinana izy ny déposé tamin'ny latsinainy nanamafy ny andaniny fa tsy emotra ny hetsika ary mety hampiakatra ny fangatana eny amin'ny tribonaly administratif ny DFB raha toa ka tsy mahazo ny taratasy fahazon-dalana. Antsoratra ihany koa no andrasan'izy ireo ny valin'ny taratasy fangatahana fahazon-dalana avy amin'ny prefektoran'ny polisy. Mampametra-panontaniana ankilany hoe rehefa toy inona no mahazo fahazon-dalana manao hetsika eto Madagasikara, raha tsy ahivina maro ny hetsika no kasain'ny vondrona mpanao politika na fikambanana tsy miankina samihafa natao saingy tsy nomena fahazon-dalana trano teto amintsika. Saika ny hetsika karakarainy ihany toko HVM sy ny pomba ny fitondrana trano no mahazo fahazon-dalana raha ny fijerin'ny mpanara-baovao. Tsy mbola mahafa-po ary mbola mila ezaka avy amin'ny sokajy isan-karazany fiadiana amin'ny famotsim-bola eto Madagasikara. Izay ny fean'ny tatitry ny samifinina ho an'ny Madagasikara ny taona 2024. Michela Ranarjon. 900 ireo antotan-taratasy fitaranana tsy ambaratelo dossier d'information confidentielle tonga teny amin'ny samifinina ny taona 2024. 10 amin'ireo no voasokajy ho fitaranana AI izy famotsim-bola na déclaration d'opération suspecte. Amin'ireo antotan-taratasy miisa 10 ireo 7 amin'izany avy any amin'ny banky, 2 avy amin'ny mpiara-miombonantoka teknika, 2 avy amin'ny assurance, 2 avy amin'ny microfinance, ny 3 ambiny kosa avy amin'ny mpiara-miombonantoka hafa ara-bola. Fantatra moa zany efa natetetika andresahana ihany dia hoe niny taona 2024 iny no nisina antotan-taratasy nisy fanamelohana voalohany mikasika ny famotsim-bola dia antotan-taratasy 4 no vita voatsara tamin'ny 2024 ka ny 3 tamin'ireo zany dia nisy fanamelohana dia nisy ihany koa an'izay famerenana ny vola zay voakasika amina famotsim-bola zay no atotanisa azonay avy any amin'ny chaîne pénale zay ampitana antotan-taratasy be indrindra zany fa zay no tsy maintsy anatevenana fiara-miasa mba hafantarana hoe manahoana kosa ireo any amin'ny faripedidy-pitsarana hafa ivelan'ny chaîne pénale anti-corruption. Tsy maintsy ny arahana mijery tsy anjaran'ny samifinina rery satria rehefa vita ny asa dia raha vao tsy mandeha araky ny andrasana azy zany ny toy nomen'ny fitsarana azy dia herim-po verimaina ny antsika rehetrarehetra. Raha ny fanazavan'ny Italie Générale tsy mbola mahafa-po ny ady amin'ny famotsim-bola. Ambanin'ny salanisara ny antotanisa voaray amin'ireo antotan-taratasy voatsara ireo tao ny resaka osika sy ny fanafarana tsy ara-dalàna ny fitaovam-piadiana. Tahaka ny isan-taona fanalarotam-pitaovana iraisany, fanakalozana tsy ara-dalàna, kolikoly, fisolokiana, osika fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo harena an-kibon-tany ary ny osika amin'ny fahadoavana ny hetra na ny fraude fiscale no namaritra ireo antotan-taratasy voaray. 720 isan-jato ny fraude fiscale, 410 isan-jato ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo harena an-kibon-tany, 12 isan-jato ny fanakalozana tsy ara-dalàna, 10 isan-jato kolikoly, 9 isan-jato ny fisolokiana, 3 isan-jato osika ary 4 isan-jato fanalarotam-pitaovana iraisana. Ady amin'ny famotsim-bola fotsiny fa tsy maintsy jerena koa zany io famatsiana fampiroroana io. Misy raha vitsivitsy voaray natao fanadihadiana dia nampitaina any amin'ny sampan-draharaha mpanao fanadihadiana zany mikasika an'izay famatsiana fampiroroana izay. Tena amafisinay dia hoe tsy maintsy ampidirina ao anatin'ny lalàna sy ny fitsipika amin'ny feny ady amin'ny famotsim-bola zany io lafiny ady amin'ny famatsiana fampiroroana io. Fa ankoatra ny famotsim-bola, mbola ady ihany koa ny fampiasam-bola amin'ny asa fampiroroana. Mandina ny 4.700 miliara ariary mahery ny tedi-bidin'ireo rahatonga teny amin'ny samifinina ireo ny taona 2024, mitombo 720 amin'ny 100 isan-jato, izany raha ampitahainana tamin'ny taona 2024. Lafim-baovao hafa kosa indray dia manodidina ny 4,000 ireo fahazoan-dalana hitrandraka eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny famaikana azo fahazoan-dalana io ny hazakazan'ny olona ahafahana mivarotra izany avy eo vokany tsy matiana ny sehatry ny fitrandrana eto Madagasikara. Fanadiny Fezo Ravaly.
Tsy mitondra vokatra azo tsapain-tanana eo amin'ny toe-karem-pirenena ny fisiany harena kibon-tany maro ananan'i Madagasikara raha nambaran'ny minisitra tompon'andraikitra androany. Noho ny tsy fahafehezana ny fitrandrana sy ny fahamaizana azonina fahazon-dalana fotsiny. Tena problema zany atsika manan-karena nefa tsy mitondra zavatra fiorohan'ny firenena zany ny harena kibon-tany. Betsaka zany ny olona maka permis, efa misy 4000 permis eo ny permis amizao dia saika malagasy daholo ny ankamaroany izy 4000 io fa atsika malagasy ihany mivaroka azy amin'ilay olona tonga ampelantanan'ilay olona maka permis le olona tsy miasa koa avy eo avidy le permis azo atao tsara amin'le permis zao avidy le permis tonga ampelantanan'olona tsy amin'le atako hoe mahay le cercle an'le asa. Tsy mbola ovana ny lalàna mifehy fitrandrana eto Madagasikara, tsy mbola voafatra ihany koa ny fotoana andalovana eny anivon'ny antiny mera-pirenena. Aleo lazaina hoe satria imo zay tsy manao forcing amin'izy io raha nisy ny chambre des mines milaza hoe aleo ngamba mbola tsy ovana zany le code minier tsy atsaraina amin'ny fotoana ny vidiny atako hoe harena ambany tany mbola atako hoe ohatran'ny somary ratsiratsy zao dia ny fiarah-miasa natao dia tsy misy ny fivoahana atoato tsisy misy ny fivoahana satria mba hisiany le stabilité amin'le olona efa miasa zany. Raha ny fanadihadiana natao, tsy mbola azo atao ny manao ny tombatomba ny vokatra tokony ho azo ao anatin'ny 3 taona mifanesy sy ny vola mety hiditra amin'ny kitapom-bola-panjakana vokatry ny fitrandrahana harena kibon-tany. Izany hoe, tsy misy ny fanaraha-maso ireo vola sy vokatra azo avy amin'ny fitrandrahana harena kibon-tany. Ankoatr'izay, tsy mahatsiaro misitraka tombony avy amin'ny fitrandrahana ny harena kibon-tany ireo mpitrandraka madinika vokatry ny fanomezana vahana ireo orinasa sy mpitrandraka vahiny. Eo ihany koa ny fampahafantaran'ireo mpitrandraka ny dingana arahana amin'ny ampanarahan-dalàna ny asan'izy ireo. Tsy atsapahan'ireo olona eny fotony ny tombony avy amin'izany fitrandrana izany ihany koa, ankoatr'izay ny tsy fisiany teny iarana amin'izy ireo, tahaka ny zava-misy amin'ireo toeram-pitrandrana eto amintsika toy ny Ansomamanina, Ilakaka, Betsiaka sy ny maro hafa. Tsy mazava ny fandefasana ireo tatsambo isan-taona ao Toamasina raha ny nambaran'ireo tatsambo ao an-toerana raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Misy ny kolikoly amin'ny famodirana piasa ataona orinasa iray ao an-toerana. Fanadiny Mikael Ramarlahy eo amin'ny sariny Yvon Fabius. Nivoaka ny marina manoloana ny fampidirana ho tatsambo ataon'ny orinasa iray mandefa piasa an-dranomasina. Nandritra ny fivoriana nataon'izy ireo no niariary fa misy ny kolikoly amin'ny fampidirana piasa raha ny fanazavana. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny sivana samihafa izay tsy mazava. Non zareo zegny nisy vola hono nalenjare tako dia natonga vadiny le nitagna direction d'armement tafiditra prison. Tamin'ny marin novice. Efa vita signature contrat dia hoe annulé ny volanareo fa tsy lasa. Ny livre fa efa embarqué ny sasany. Dia tsy alefa. Sasany efa eny amin'ny aéroport efa mipège bagage dia hoe tsy validé ny billet-nareo. Zay ny agnatin'le problème tsy zay velively mihitsy manidy amin'ny bureau fa nisy événement niseho tao tamin'zareo. Zany niaran'olona jiaby nahita fa ny directeur d'armement zany nisy manam-pahefana mihitsy police naka anazy teo bureau noho zay zavatra niseho tamin'zareo. Noho zay zavatra zay no nanakatonandreo ny bureau io. Ka rehefa niseho zay zavatra zay zany dia nararotinay hoe io fa miseho marina le zavatra fa tsy mandefa ny ancien izy satria zay zany tsy azahoan'zareo pot de vin dia tsy alefany fa le olona marin novice alefany. Tsy misy intsony ihany koa ny fandraisana an'ireo vehivavy izay niteraka ka mbola milaza fa vonona ny hanohy ny asany. Tsy voahaja araka izany ny zon'ireo piasa ary tsy misy ihany koa ny fijerena ny maha olona raha ny fanazavana. Zay zany efa presque de 2 ans zany moko lalàna mivoaka amin'izao. Rehefa plus de 2 ans ianao dia efa tsy mahazo mandeha. Indrindra fa ny vehivavy avy niteraka. Nefa ina lalàna amin'izany tsisy lalàna nivoaka an'izany mihitsy. Ohatran'ny nenay vehivavy zany manana zo zay hiteraka. Kanefa n'le sasany zany mandeha amin'ny bureau amin'ny vazaha rehefa niteraka anao dia tsy alefa. Inona tadiavana vola mahanay vehivavy raha tsy hiteraka. Zay zany tadiavinay alefa na avy niteraka zay mbola mierigna miambaraka ihany. Zay ny tegna tadiavinay raha amina vehivavy. Ankoatra izay, misy amin'ireo piasa no mbola tsy nandray ny karamany efa 3 taona izay. Hatreto, tsy mbola nisy ny fanomezana fanazavana avy amin'ny orinasa tokony andray ireto tatsambo ireto.
Nahitana fiainana kosa ny mpizahatany tonga ho maraon-tsetra tato anatin'ny roa taona raha ny fanazavan'ny mpiseradina anaovana fanadihadiana noho ny aratsin'ny lalam-pirenena fahadimy. Manampy izany ny fanafoanana sidina ataon'ny kompania mpitaterana Air Madagasikara. Fezoro Rafaly. Ratsy ny tombatomban'ny vokatry ny fizahantany amin'ity haute saison ity any amin'ny faritra Maroantsetra noho ny aratsin'ny lalana. Nahitana fiainana manodidina ny 500,000 ny isan'ireo mpizahantany tonga mitsidika ny Maroantsetra sy Masoala raha oharina amin'ny isan-taona. Noho ireo akse manahirana ireo dia mihena ny isan'ny touriste raha tokony ho eo amin'ny 3,000 entre 3,000 jusqu'à 500,000 akeo zegny hatramin'izao tagnatin'ny roa taona dia niegny eo amin'ny 2,000 entre jusqu'à amin'ny 500,000 akeo zegny mpizahatany Maroantsetra noho ireo akse ny faratsiana ny lalana sy ny tariny ireo. Ny fandehanana fiaramanidina hatreto ny vahaolana ho an'ny mpizahantany sy ny mpiala sasatra hiazo any Maroantsetra saingy mampihemitra azy ireo sy mahafaty antoka ny mpandraraha ny fanafoanana sidina ataon'ny kompania mpitaterana Air Madagasikara sy ny sambo. Raha misy moyen zany mandeha avion tegna mety amin'ny fandehanana Maroantsetra raha ohatra hoe andeha hijery Masoala anao surtout. Misy koa sambo ndraikindraiky ratsy andro dia lasa tsy mianile koa le sambo dia lasa mahetara fo lelera ohatra anao andeha Maroantsetra andeha hijery ny Cap Masoala ohatra. Eo koa zay ny olana amin'ny resaka Airmad koa ndraikindraiky misy annulation de vol ka tsy matoky ny opérateur dia lasa mampiasa fiaramanidina manokana na avion privé ny opérateur makany zany. Tsy mahatoky ity kompania mpitaterana ity intsony araka izany ireo mpandraraha amin'ny seritry ny fizahantany. Isan'ny tsy mamparisika azy ireo ho an'ny Maroantsetra sy ny Cap Masoala ihany koa raha ny fanazavana ny resaka mikasika ny fandranana rim-pirenena na maro azo ireo zavaboary mampiavaka an'ity faritra ity azo tsidihana. Ankoatra ny olana ho Maroantsetra amin'izay tontolo ny fizahantany izay, ahitana tsy fanarahan-dalàna ihany koa any amin'ny morontsiraka maro amin'ny sistany Madagasikara toy ny any Mangily, Toliara, misy mamefy ny tora-pasika izay tafiditra ao anatin'ny domaine public. Alohan'ny hanarahantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Parabole ndray zao ny tena mila engagement ve tsy mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao tena nivoaka ny sary sura oya oe sura idirana idira sura Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mampiasa Telma dia mahazoka to 20% amin'ny fahana voalohany amin'ny M-vola. Mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana Madagasikara. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola. Zany rehetra zany amin'ny alalan'ny tambazotra lehibe indrindra miampy SMS ray isan'andro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na mpanjinara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Miasa mafy aho hitsinjovako ny ankohonako. Vonina trany aho anampy ny mpiarabelona. Lavitra sarotra ny lalako fa tsy manana iay aho. Fa ny tena mahafaly ahy indrindra dia miona amin'ny ankohonako. Rehefa voahary tsara mantsy ny moterako dia lavrary ny diako. Ary tsy miasa rery aho rehefa miaraka amin'ny Shell Rimula. Shell Rimula, lay menaka miasa mafy toa anao. Sady vola vao mafana be mihitsy izy Isa misogona dadabe a. Sanonako. Ary ahoana ny tovolahy? Yamako vola efatra azafady eo. Iny ary hiafy manao iny ianao. Atao mena kely nena.
Ono aky fa ahoana kindry malafo mofo petape ohatra izao tsy ambara telo lovaiko tamin'ny bebe ako aky Safastan tsy ambara telo ny fahombiazana. Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika eo amin'ny tontolon'ny fampandrosoana kosa indray dia mandray andraikitra ny commune manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana toy ny fiantohana ireo takamoa amin'ny andron-jiro tsy miandry ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay marisarisa fanadiny eo nasaina. Ataon'ny fitondram-panjakana ambanin-javatra ny fiara-miasa sy ny fanampiana ireo commune raha ny zava-misy anatin'izao fitondrana rajonary mampianina izao. Ny commune izay isan'ny ampingy amin'ny fampandrosoana ifotony toa ny commune Andorany Fotsy sy ny commune Tanjombato vokatra izay tsy fisian'ny fijeren'ny fanjakana ny commune izay raisin'izy ireo ny andraikitra. Izy aloha raha ohatra hoe resaka jiro zany raha jiro amoron-dalana zao dia ny commune ihany manao an'izay mandefa deviany amin'ny jiramazy raha ekeny dia atao tsy ekeny dia efa tsy ekena moa zany manolo ny ampoule reny zao dia zay ihany. Nampiantsoana mihitsy moa ry zareo zany taty amin'ny commune ohatra hoe mpivarotra dia nivorina mihitsy ry zareo hoe andaontsika hampandrosoan'ny commune zao ny zavatra tokony ho arahana. Tsy azontsika atao ny varotra eny amin'ny trottoir satria fandehanan'ny olona eny amin'ny arabe tomobile tokony andehany. Fa andaontsika nanangana tsena atsy tsena tokony omena anareo. Zay zany raha resaka an'izany kosa aloha dia efa nindray ny mesure d'accompagnement filaza azy. Andraikitry ny mpitondra no mitady ny fomba rehetra ametrahana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha ny zava-misy amin'izao tsy efa ny mpitondra izay andraikitra no ankin'ny vahoaka tamin'izay ka ny commune no mandray ny andraikitra manentsina izany. Toa ny ao amin'ny commune Andorany Fotsy sy ny eny Tanjombato izay hatrany, izy ireo no miantoka ny takamoa ampazava ny lalana hiadina amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Nisy ny ampoule na takamoa zany teny gasy efa maty daholo nanerana ny commune Andorany Fotsy zany presque fokotany valo efa maty daholo ny ampoule tao mirehitra amin'ilay zany. Dia nieritreritra ny commune hoe andao mihitsy hosoloana antsika mihitsy no andray andraikitra ny olona ampoule rehetrarehetra. Amin'ny arivo mahery ihany ny ampoule napetraka teto anatin'ny commune Andorany Fotsy. Neo vita neo misy maty foana tsy haiko misy haute tension ve sa misy iny dia tsy maintsy manolo ampoule eo amin'ny 10-telopolo isambolana io zay na hoe misy fil verré zany indray zay koa manolo misy mangalatra fil ety aminay dia manolo foana zay. Nanaitra ny mpanara-baovao ihany koa ny baiko nomen'ny filohan'ny repoblika nandritra ny filan-kevitry ny ministra farany teo momba ny tsy fandriam-pahalemana. Baiko ny antefa tamin'ny ministry ny Angovo ny amin'ny andrietana ny jiro amin'ireo poto rehetra eto Antananarivo vokatry ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana. Asa izay tokony fanaon'ny jirama amin'ny andavanandrony saingy vokatry ny tsy fahaiza mitantany mpitondra tsy manana teti-bola ao amin'izany ity orinasam-panjakana ity. Raha nitranga amin'izao fotoana izao ny commune indray no manome lesona ny fanjakana fohy be amin'ny fahaiza mitantana. Miisa eo amin'ny 10 hetsy ny skoto eto Madagasikara fomba ray entina manabe ny tanora na lahy zany na vavy ihany koa ny skotisme. Misy araka izany lasy lehibe izay ataon'ny skoto ary eo ny fikambanana isaky ny faritra amin'ny toerana iray. Misy ny fepetra niraisana manoloana ny tsisy ny loza isan-karazany toy ny efa nitranga tatoato fanampanazavana. Efa naka précaution mihitsy zay fa zay ankizy mamonjy an'io lasy io zany dia tsy maintsy mandoa assurance aloha voalohany indrindra. Ny faharoa efa nataonay ny fanentanana fa tsisy mahazo mandeha alina fa tsy maintsy mandeha atoandro maraina daholo zany ny miainga. Dia raha misy tonga aloha dia mamonjy any amin'ny fohy be efa be dia be zany mesure niraisina mba ilana amin'izay zavatra mitranga izay. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia ny fitiavana tontolo iray izay tsy azon'ny tanora ialana, tsy ny tanora ihany koa fa ny olon-drehetra miavaka tanteraka ny zava-mitranga amin'ny andro taloha sy ankehitriny raha ny sehatry ny fitiavana no resahana. Fanadina rindra Andriamaeva. Ny fandefasana taratasy no namborahan'ny tovolahy iray ny fitiavana tamin'ny andro taloha. Ny hovaraky ny teknôlôjia kosa nefa izany ankehitriny ny fitaovam-pifandraisan-davitra toy ny finday, ny SMS sy ny internet asolo ny fifandefasana taratasy. Dia rehefa misy zazavavy tiany zany dia alefany le taratasy. Le mpiara-mianatra zany ataony epistily. Mandefa epistily, fanoratra zany ohatrany hoe mandefa Facebook io. Miafina sy tsy misehoseho ihany koa ny tanora tamin'ny andro taloha
raha te hiaraka ny olon-droa. Nasika sentitra ny ray aman-dreny tamin'io resaka fiarahan'olon-droa io. Ao anatin'ny taratasy ihany no ifampiresahana sy ifanomezana fotoana. Ela sy nampitaitaina ny fiandrasana valiteny tamin'izany. Amin'izao fotoana izao kosa, miova tanteraka izany. Lasa mora ny fifandraisana sy ny fiaonana. Nisy anarana maro ny antsoina ny olon-tiana taloha ary nivoatra nanaraka ny taona ny anarany. Sipa no afantarany maro azy amin'izao vaninandro izao. Raha ny fanazavan'ny mpandinika fiarahamonina iray, nanova zavatra maro ny fahatongavan'io sipa io teo amin'ny tanora. Fifandraisan'ny tanora lahy sy vavy dia tena azo lazaina mihitsy hoe saripady. Tena hoe tamin'ny taranaka jenisia dia tena hoe na lehilahy ianao vehivavy ka tratran'ny ray aman-dreninao izy za zao lehilahy miaraka amina vehivavy vono zay ohatra mahazo vono anao. Tsy mifianarana eny atao fa mitonatondana ina ny rana amin'iny. Vehivavy koatra zany tratra na namana raha. Dia karazan'io ny tadidiko hoe raha tamin'ny andro taloha firesahana ndeha ataontsika hoe ilay ataonareo hoe sipa ankehitriny io ohatrany hoe sakaiza. Sakaiza ny tenenany azy. Dia rehefa avy eo dia nisy fitenenana hoe bokaka. Dia rehefa avy eo dia inona indray nga moa le fomba fitenena za moa tsy dia nanana loatra ka tsy dia haiko ny laza azy. Fa zay dia rehefa avy eo amin'izay dia rehefa tonga io sipa io tena niova tanteraka ny fijery. Raha oharina amin'ny zava-misy taloha, maro kokoa ny fomba nentina namborana ny fitiavana. Mivelatra sy mandroso ihany koa ny teknôlôjia ka manamora ny fifandraisana izany. Ny fanomanana sy ny fahitana tononkalo manintona no tena angady fampiasan'ny tovolahy tamin'io andro taloha io, ary miezaka ny mikaly sy mandanjalanja ny teny izay hosoratana izy tamin'izany fotoana izany. Tsy fahita firy intsony izany amin'izao fotoana izao. Antony, voafetra ny SMS alefa amin'ny finday ary izay afoy sy ampazava ny fanambarana no atao. Tandonaka, anisan'ny kolotsaina mampiavaka ny faritra Vakinankaratra. Nisy ny fikarohana nentin'ny Mamy Basta, mpanakanto avy any Antsirabe ary nahazo loka nandritry ny fifaninanana iraisam-pirenena izany narindra Andrianomanana. Tandonaka, mozika nentim-paharazana izay ahafahana hanehoana ny tena malagasy. Ny koritsana sy ny tehaka no mampiavaka ny tandonaka ary maneho ny kolotsaina avy any amin'ny faritra Vakinankaratra. Nitondra fivoarana teo amin'izay mozika nentim-paharazana izay ny mpanakanto feno avy any an-toerana. Isan'izany Mamy Basta ary mampifandray ny mozika nentim-paharazana tamin'ny zava-maneno ankehitriny. Zany ilay tandonaka io zany eo anatin'ny fianakaviam-ben'ny Vakisova fa misy mampiavaka azy. Ny fampiaraham-peo zany mampiavaka azy, vazo miteny koa ilay tandonaka. Dia nanapiko azy taloha zany izy tamin'ny izy le hoe tena nentim-paharazana dia tsy nisy zava-maneno afa-tsy koritsana sy tehaka. Dia ohatr'izay zany fa rehefa taty aoriana izy zany dia nasiako bateria, nasiako gitara basy, nasiako accordéon dia tamin'izay fotoana izay izy dia lasa levo vavon'izao tontolo izao. Ny zava-misy eny amin'ny fiarahamonina no entin'ireo mpanakanto amin'ny alalan'ny sanganasany. Ny fiainam-pirenena izay anisan'ireo loha hevitra tsara voizina eo amin'ny sehatry ny zava-kanto. Samy manana ny andraikiny tsirairay eo amin'ny fampandrosoana ny kolotsaina na ny firenena iray raha voalazan'ny Mamy Basta. Tokony hifanitsy ny olona mifampikorize zany ary tokony hanaiky an'izay na ny mpitondra na ny entina satria samy zavatra fantatro zany ny eritreritro koa. Mahatonga ny fahantratsika, mahatonga atsika tsy handroso dia samy manana ny anjara adisony daholo na ny olona mpitondra na ny vahoaka dia tokony hifanitsy zany dia indrindra koa ny mpitondra koa tokony tsy atahotra loatra hampiatra ny lalàna. Indraindray manko ny zavatra misy koa ny mpitondra indraindray matahotra ny tsy voafidy intsony dia nafatany ara fa tsy mety ny ataon'ilay vahoaka dia tsy mampiatra n'ilay lalàna izy. Samy manana ny mampiavaka azy eo amin'ny kolotsaina malagasy ny faritra tsirairay avy. Manan-karena amin'ny dihy sy hira nentim-paharazana ihany koa ny firenena malagasy. Ohatra amin'izany ny kidodo avy amin'ny faritra Amoromania na ihany koa ny Antsandringa avy any amin'ny faritra Androy. Ilaina ny fikarohana sy ny fahalalana ny kolotsaina mampiavaka ny faritra tsirairay ho an'ny taranaka faramandimby.
Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana rampitso ao amin'ny IKM Antsahavola ny dingan'ny famaranana ny e-sport contest Mada fifaninanana izay karakarain'ny machine Project Alpha ary Orange Madagascar andeha mivatana rampitso eto amin'ny fahitalavitra Cool TV amin'ny 3:00 moa izay famaranana izay faradina. Taorian'ny fifantenana tamin'ireo faritra efatra Antsirabe, Toamasina, Mahajanga ary Antananarivo fantatra ireo mpilalao hiatrika ny dingana famaranana eo amin'ny e-sport. Telo ireo kilalao na ny disiplinina amin'izany, ny Street Fighter 5, ny PES 2017 ary ny Asphalt 8, ity farany izay ho lalaovina amin'ny smartphone. Raha ny fanazavan'ny mpikarakara, olona iray isaky ny disiplinina no isoltenan'i Madagasikara any Maroc, Casablanca. Toerana izay anaovana ny fifananana rezionaly ka ivoahany ireo mpilalao mendrika isaky ny disiplinina. Arahinao rampitso manomboka amin'ny 3:00 eto amin'ny fahitalavitra Kolo ny lalao famaranana ahafantarana izay soltenan'i Madagasikara hiazo any Maroc, Casablanca eo amin'ny disiplinina Street Fighter 5, PES 2017 ary ny Asphalt 8. Fampitana mivantana izay vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny Orange Madagascar sy ny Cool TV. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nitrangana asa famporona tao Barcelona omaly fourgonnette iray no nivoaka olona 13 no naratra no maty tamin'izay ary 100 ny maro no naratra vokatra izay asa famporona izay fanedina eo amin'ny sarin'ny France 24. Noesorin'ny mpitandro filaminana avokoa ireo olona manodidina sy teo amin'ny avenuen'ny Rambla fa anginana tanteraka no nisy tetỳ an-toerana taorian'ity tranga ity. Tsy maintsy niraisina ny fepetra ny tsy ivoahan'ny mponina teny amin'ny manodidina ny avenue La Rambla mba tsy ivoahan'izy ireo ny tranony. Mitoa kosa ny fanadihadiana. Fisaonana nasionaly mandritra ny 3 andro kosa no atao raha ny voalazan'ny lehiben'ny governemanta ao an-toerana. Manamarika ny tenako ny fiara-miory amin'ny vahoaka ny Espagne manoloana ity fampirorona jihadista ity. Tsy maintsy ataontsika kosa ny hery rehetra hanafongorina izao famonoan'olona izao. Tamin'ny 5:00 no nitranga ity fifaohan'olona ity tamin'ny fiara teny amin'ny avenue Rambla ity. Maro ny voadona sy voaosy tamin'izany. Nataony fanefena aingana ny toerana nandritra ity fotoana ity. Tonga aingana teny toerana ihany koa ny mpamonjy voina. Zavatra nampatahotra sy nampitaitaina fatratra no nahitan'ireo mpanatry maso ny zavaniseho. Kikika be deabe no henoko. Hitako avy any ilay fourgonnette, nanitsy ireo olona avy hatrany. Tonga dia hitako avy eo ny fatin'olona be deabe teny amin'ny avenue. Mahatsiravina ny zavatra nitranga. Mbola tsy tratra kosa hatreto ny ati-doha nanao ny fampirorona saingy efa nisy ny fisamborana olona ho ahihina tafiditra amin'ny tiraraha ity. Raha ny vaovao ampitain'ireo mpampita vaovao an-toerana dia aniray amin'ireo nosamborina ity fourgonnette ity. Un des deux suspects est d'origine marocaine. Iray amin'ireo tratra dia teratany marokana ary teratany espaniola kosa ny anankiray. Ainay ihany koa izy ireo tafiditra tamin'ny fipoahana ny tranga tamin'ny alarobia lasa teo. Qui a eu lieu mercredi dans la nuit. 200 kilometatra atsimon'ny Barcelona, ny tanànan'ny Alakanara izay toerana nahatratrarina ireto olona roa ireto, nanamboatra bomba izay nisy fipoahana mihitsy tamin'ny alarobia lasa teo. Alohan'ny sarahana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity. Fifanankalozana traikefa miaraka tamin'ny Seychelles sy Rwanda no nitanterahana tao anatin'ny 2 andro tany Antsirabe nanomboka omaly firenena izay mivoatra lavitra mihoatra antsika malagasy eo amin'ny fitantanana ny tanàna. Tsy mbola mahafapo ary mbola mila fiadina ny famotsim-bola eto Madagasikara izay ny fian'ny tatitry ny samifinina ho an'ny Madagasikara ho an'ny taona 2024. Ary farany mody mandray andraikitra ny komuna manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana toy ny fiatohana ireo takamoa amin'ny andrin-jiro. Tsy miandry ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay marisarisa. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Cahier Triomphe. Bonjour. Bonjour. Narainao teo ny vaovao miaraka tamin'ny Bonjour. Juantsika jiaby e.